hivavaka satria nahoana satria tsika rehetra mila mitondra ny fotsika makeo amin'i Jesosy. Ety am-panomboana dia aoka ho marina amintsika ny fanoloran'ny tena ankasitrahan'Andriamanitra. Atolorany ny tenanao an' Jesosy androany. Marina fa mety efa voateny eto foana ty teny ity hoe aoka ny masonao sy ny fonao hifantoka amin'i Jesosy irery ihany. Fa tsy maninona verintsika mba ahafahantsika tena manana fanompoana araka sitrapon'Andriamanitra. Mijoro araka izay ao am-pon'Andriamanitra tsika. Dia aoka tsika tsirairay avy hifantoka aminy irery ihany. Ny tokana tokony hifantohana Jesosy Kristy ny anarany. Ny tokana tokony anankinatsika momba antsika Jesosy Kristy ny anarany. Ilay mahavita tsika tsirairay avy Jesosy Kristy ny anarany. Ilay miambonahitra eto amin'ity fitoerana ity Jesosy Kristy ny anarany. Aoka ianao tsy hijery olona, aoka ianao tsy hiaino olona, aoka ianao tsy ho tarihan'ny tenanao fa ho tarihan'ny fany masina. Satria ny ten'Andriamanitra dia milaza fa izay tarihan'ny fany masina no tena zanak'Andriamanitra. Ataontsika hivavaka raha sitraka ao. Ray tsara indrindra masina mandrakizay. Andriamanitra tomponay, Andriamanitra fitiavana, Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra. Raha ny amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Misaotra anao izay tompony amin'izao fotoana izao, satria no hamarinanao indray fa tena mamindra fo sy miantra tokoa ianao. Misaotra ny amin'ny fiarovanao ny ankohonana, fiarovanao ny fiainana tsirairay avy. Misaotra ny amin'ny teny izay nampitondrainao ny mpanomponao omaly. Misaotra ny amin'ny teny izay efa nampitondrainao ny mpanomponao rehetra izay nifandimby Andriamanitra. Misaotra satria tsapanay fa tsy tianao honoana ny fiainam-panahinay fa ary vokisanao teny isan'andro isan'andro. Misaotra fa fany eo am-pitiavana ngezabe nataonao Andriamanitra ray tamin'ny nanomezanao ny zanakao ilay tokana Jesosy Kristy izany. Misaotra fa tsy nijanona teo fa mbola nomenao ny fanenao masina ahafahanay mba ho anisan'ny olona tsy ho very andalana, tsy hivily lalana fa voatahiry amin'ny sitraponao. Misaotra Andriamanitra satria hatramin'ny androany dia mbola afaka manao an'izany ikam-pandresena roa arivo taona lasa izany izahay satria tsapanay fa ny Andriamanitra tena mahatsiaro anay. Misaotra satria tsy tamin'izany ihany Andriamanitra no natsapanay fa eo amin'ny fiainanay ianao. Fa na ny andavanandro ny ary Jesosy dia tsapanay hoe eo foana ianao. Mijery anay, mitsinjo anay, mitarika anay. Misaotra Jesosy. Eny Jesosy tena tsy ampy ny teny raha ilazana ny zavatra nataonao rehetra teo amin'ny fiainana tsirairay avy. Fa fony mbola mpanoty izahay dia efa maty hamonjy anay ianao Kristy. Fony mbola tsy nahalalanao akory izahay Andriamanitra dia nanolotra ny ainao ianao. Misaotra Jesosy fa raha fitiavana tsy misy tahaka ny ianao Andriamanitra. Misaotra anao izahay ny amin'ny teny izay efa homaninao sahady, ampianarana anay, anitsiana anay, hitaizana anay, hananganana anay tsirairay avy, mba hahatonga anay olona vonona tsara amin'ny asa tsara rehetra, mba hahatonga anay olona araka ny ao am-ponao Andriamanitra. Maniry izay Jesosy, mba ho marina aminay koa ilay teny izay nataonao tamin'ny Davida hoe nahita olona araka ny foko aho. Jesosy eo, amboarindray ny fonay Andriamanitra, mba tena ho tahaka ny fonao, amboariny fiteninay, mba ho araka ny sitraponao Andriamanitra, amboariny fisainanay, mba tena isaintsaina ny teninao isan'andro izahay, mba tsy hiala eo aminao ny fisainanay sy ny fonay Andriamanitra, mba tena ianao marina no hifantohanay tsirairay avy isan'andro. Jesosy eo, tesaotranao izahay, tesaotranao foana izahay Andriamanitra, ary ny androm-piainana iray manontolo mihitsy no tianay isaorana anao, satria ianao no mendrika izany, mendrika ny fiderana ianao, mendrika ny fiankofana ianao. Andriamanitra hitokinay amin'ny fotoana rehetra ianao. Jesosy eo, tsy menatra ny vavanay ilaza an'izany satria ianao ilay mendrika indrindra, ilay mandrakizay. Misaotra raha eo, misaotra raha eo. Ataontsika hisaotra an'Andriamanitra, ataontsika samy hisaotra an'Andriamanitra. Asa raha mivavaka amin'izao fotoana izao, aza vela hisy olona hisaotra ao amin'ny toeranao, fa raha misy zavatra tsapanao fa nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao, atao fotoana anankiray ty hisaoranao azy, ankalazanao ny anarany, isaory fotsiny izy. Misaotra Jesosy, na dia tsy haiko ary Andriamanitra no manambara. Misaotra Jesosy, na dia tsy fantatra Andriamanitra ahoana ny fomba fiatrehany. Misaotra Jesosy fa fitiavana ianao. Misaotra Jesosy fa tsy manadina ianao. Misaotra fa ianao ilay tena tia ahy fa hatrizay. Misaotra Jesosy fa na tsy mendrika iray dia nitoloranao fitiavana. Misaotra Jesosy ny amin'ny famindramponao sy ny fahatsaranao. Misaotra Jesosy ny amin'ny zavatra rehetra izay ataonao sy ny zavatra rehetra efa nataonao sy ny zavatra rehetra mbola ho ataonao. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, Jesosy, misaotra Jesosy, miambonahitra ny anaranao, fa tsy misy nitahaka anao, tsy misy afaka milahatra aminao. Ny amiko rehetra Andriamanitra, ampanenkeko eto anatrehanao, fa masina sady mandrakizay amin'ny fiainako ianao. Amen, amen. Ataontsika hidehaka mafy ho an'i Jesosy. Raha sitraka ao.
Alleluia. Salamo fahadimy amby roapolo mivakitsika. Salamo fahadimy amby roapolo andiny voalohany ka hatramin'ny fahaefatra. Ny raha antsika rehetra mamaky raha sitraka reo mivoninahitra Jesosy Kristy. Hoy ny ten'Andriamanitra, aminao Jehovah no anandratako ny fanahiko. Andriamanitra ianao no edikiko. Aoka tsy homenatra, aoka tsy hifalian'ny fahavaloko aho. Eny, tsy hisy homenatra izay rehetra miandry anao, fa izay mivadika foana no menatra. Ampafantaro ny lalanao Jehovah, ampianaro ny sitraka ao. Amen. Ray tsara indrindra, lehibe voninahitra sady mandrakizay. Aoka ny feno fanahinao izay Andriamanitra, ka tonga anay ho samy mijoro isan'andro isan'andro, tsy menatra ny anambaran'ny fahatsaranao sy ny voninahitra ao. Fianao rehefa miteny dia miova ny fiainanay. Fianao rehefa miteny dia voakasika ny fonay. Fianao rehefa miteny dia mitondra anay mankany amin'ny sitraky ny fonao Andriamanitra. Dia te ndraisa Jesosy androany hoe mitenena fa miaino ny mpanomponao. Tonga eto izay Jesosy hiteranao, tonga eto izay hankalazanao, tonga eto izay hame voninahitra ny anaranao. Tsy hitondra ny tenanay, tsy hitondra ny sitraponay izay Andriamanitra, na hoe anatanteraka ny filan'ny nofinay Andriamanitra, fa tonga eto izay hampanaiky ny momba anay rehetra eo am-pelatananao. Tonga eto izay Jesosy hanamafy ny fanoloran-tenanay ny amin'ny fiarahana aminao Andriamanitra. Tonga eto izay Jesosy hampanaiky ny fisainanay ny aminao. Izay rehetra samy hivavaka Jesosy, hanamafy ny fanoloran-tenanay indray. Taontsika hanamafy ny fanoloran-tenantsika amin'ny Jesosy. Tena mihitsy hoe Tompo ameko anao ny fiainako. Tonga eto Jesosy hideranao. Tonga eto Jesosy hame voninahitra ny anaranao. Fianao ilay tsara indrindra eo amin'ny fiainako. Tsy misy tahaka anao Andriamanitra, tsy misy toa anao Andriamanitra. Manandratra anao zay Jesosy, ilay tomponay sy mpanjakanay. Asandratray ny feonay Jesosy, hanambaran'ny fahatsaranao indray androany. Ny aminay manontolo tena hoentinay miankohaka eo anatrehanao Jesosy, fianao miendrika ny fideranay. Ianao ilay tomponay sy mpanjakanay, ianao no asandratray sy omenay voninahitra eto androany Jesosy. Raiso ny fiankofanay Jesosy, raiso ny fanatim-piankofanay Jesosy androany. Tena sokafanay ho anao ny aminay manontolo Jesosy, anjakao Jesosy mombanay tsirairay avy androany. Raiso ny toeranao fanay masina, mamenoa an'izao toerana izao, mamenoa an'izao fotoana izao fanay masina. Raiso ny toeranao Jesosy, raiso ny toeranao, atao izay tianao atao eto indray androany fanay masina. Manaiky izay fanay masina, manaiky izay mitarianao, manaiky izay no ampiasainao, manaiky izay no fitaovana fenao am-pelatananao indray androany. Halleluja, misaotra Jesosy. Ni fu qui
Le magic yang